Arosontsika mpankafin'ny gazety Soa indray ny gazety ho amin'ny rahampitso gazety Soa hitondra ny lohateny vaovao isan'ny hodininao moa zany ny mahakasika ireo torohevitra sy ny tetitetika samihafa ao anatin'ny fiatrehana ny fiainana andavanandro indro fitinina amintsika fohifohy ny mahakasika an'izay. Dimy taona izaho no niarako taminao, niaradi fagati fabita dana tsin fandao ni toki ni famza. Ireto indray no andinindiny lahatsoratra mety ho hitanao anatin'ny gazety Soa laharana fahefatra amin'ny 15/13 hivoaka rahampitso. Toy ny mahazatra dia tsy adino ny resaka lamaody ka ireo didy vaovao amin'ny akanjom-behivavy indray no hoentina aminao. Eo amin'ny resaka haingo izay ihany fa ny resaka fanaingonany tarehy kosa dia ny makiazy ho an'ny maso marron no atolotra anao. Resaka fahasalamana kosa indray, ahoana ny fomba hamehezana ny stress amin'izao faran'ny volana na amin'ny faran'ny taona dia misy ny torohevitra omenin'ny gazety Soa anao. Tsy adino mamela tsoratra ho any ankizy ka ny fitsipihinanana ho any ankizy eo amin'ny efatra ka hatramin'ny 20 taona no aroson'ny gazety Soa ho amin'izay rahampitso izay. Efa ao anatin'ny fampidirana ny mpianatra tanteraka isika amin'izao fotoana izao. Inona avy ireo zavatra tsy maintsy ilaina ho an'ny kojakoja amin'ny akanjon'ny ankizilahy kely? Ny famakinao ny gazety Soa no ahitanao izany. Misy ihany koa no torohevitra maro samihafa, ny fandrahoan-tsakafo tsy ho adino ny PNP fa ny famakinao ny gazety Soa izay hivoaka manomboka rahampitso ny laharana fa efatra amin'ny 15/13 no ahitanao izany. Aza donoana ny maka ny anjara gazetinao diny rahampitso eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao. Eny ary tompoko, lasa tompoko vavy, izahay ihany koa no hanomezana fotoana anao indray ho amin'ny rahampitso ary isaorana ianao naraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany teto fahitalavitra matevé ho amin'ny rahampitso indray ny izany fotoana antsika veloma tompoko.